I zokibe Antelme Raparany, ministre Antelme Raparany zany no nitague ahy. Fe niantso ahy ny président Andry Rajoelina, zaho hono miaramila. Zaho Antelme Raparany, anao ve ancien ministre de tsy mahalala hoe tsy miaramila aho. Fa administrateur civil fa manao tenue. Rehefa nataonay ministre anao zokibe, de tsy le idéologie nametrahana anao teo no nataonao, fa nanondrana bois de rose ianao. Misy preuve le izy matao miteny ary misy dossier-nao amin'ny fitsarana. Ianao mieritreritra raha fa mirodana ny fitondrany Rajoelina de ho voafafa moramora le dossier-nao nanondrana bois de rose. De za mahamay anao mamorona ny zatsy sy zaroa information diso mampirisika famonoana olona sy fandorana tranon'olona sy fandrobana aty Madagasikara, fa heverinao ho tafody moramora anao de ho voafafa ny heloko ao. Tsia. De misy namanao koa ny andafy mieritreritra an'izay zavatra zay, mifonce mafy hoe miala Rajoelina, miala Rajoelina. De nareo ny commettre infraction teto, miandry anao ny lalàna ny CITES, miandry anao ny code pénal malagasy. Na iza n'iza zany ho président io, na iza iza no gouvernement mitsangana io, tsy tafody ianao raha tsy manaiky ho tsaraina amin'ny fitsarana mahefa. De gaga aho zokibe Antelme, za moa mijery anao mahazoky anao, de mandefa information, de mandefa zavatra maro, de sahala amin'ny hoe enao no héros. Nefa enao isany tamin'izany andro zany nanondrana ny harem-pirenena. Misy ray tsy teneniko zay koa maromaro. De ray koa moa nanondrana volamena de fervent be. Nga ho voafafa ny heloko anareo? Fa tsy teneniko maromaro nareo, tsy ho teneniko. Rehefa te hody le roa de aza mitady bouc émissaire, fa aza afaka miteny amin'ny fitondrana mahefa hoe mba hisian'ny apaisement, de hiteny amin'ny Malagasy nanaovanareo heloka mba hampisiana apaisement, alefaso mody moramora reo namantsika reo. Avy de miala teo anao ry sedra, fa tsy voatery ho eo koa nge anao e, miaraka amin'ny compte fakonao. Tsisy misolelaka zany, na leo anao na tsy leo, eto foana aho, satria fa manomboka vorako ny marina. Nanomboka niteny aho hoe tsy mila mpanjanatany amin'izao andro fa tokony sisian'ny mpanjanatany zao, de mirongatra nareo iraky ny Frantsay sy ny iraky ny mpanjanaka karana sy sinoa zay manondrana sy mampitrobaka ny harem-pirenena eto. Nareo miteny hoe mahery fo. Ny mahery fo, ny héros tsy mamono héros. Ny olona mahery fo tsy manimba elita. Zokibe Antelme Ramparany. Tena mi-s'adresse aminao aho satria aferana bois de rose no nampilefanao. Tadidinao angamba izy igny. Nefa tsy izay no nametrahanay anao ho ministra. Fa tanora ianao, eritreriny, gabarit en forme, de mety hanova zavatra. Satria avy nanongana ny Ravalomanana isika de nieritreritra hanova, de nametraka tanora. Tsy zany no nataonao fa manana affaire amin'ny bois de rose ianao. De mody manohitra ny fitondrana eo anao amizay hadiodio tsaratsara. Ianao tsy hadio, mbola ao amin'ny tribunal eo ny dossier-nao. De maninona raha mba mipetraka tsara, mipitrapitra? Mba mipitrapitra ny telma fa tsy mivandravandra mampatahotra. Za tena sahiko miteny, hafa ny anao miteny hoe za miaramila an-dRajoelina io, diso. Ny ahy tena marina. Avadibadio ry zalahy ny dossier-n'ny zokibe Antelme io fa nanondrana bois de rose io. Misy preuve, inona ny preuve? Ny fanenjehan'ny fitsarana azy. Fa tsy zany manenjika azy. Fa ny fitsarana sy ny lalàna malagasy dia ny lalàna CITES zay iraisam-pirenena, de mahagaga an'izy io sy anaovana extradition anazy io ho anareo amin'ny Nations Unies namoaka an'le CITES. De aty amiko aty izy no mamatratra. Mamatratra izy aty amiko. Faharoa, vao nanomboka le tolona de nanao compte fake marobe ianareo. Le nitantaraiko teto foana. Le dikan'le compte fake, De niteny ahy hoe tsisy dikany aho, tsisy ilana ahy. De maninona ianareo androany mamporisika sy miantso ahy hanatevin-daharana hoe maninona tsy miaraka amin'olona? Ianareo ihany niteny ahy hoe za mpisolelaka, za tsisy ilana azy, tsy mahay n'inon'inona. De androany indray hoe maninona raha miaraka amin'ny vahoaka? De sady misy resaka zokibe Rose sy ny sisa sy ny sisa, de notenenin'i zokibe Rose hoe inona ny antony tsy anaovako inon'inona amintsika miteny zao. Mbola mianatra tompoko. Bonjour Grace Rasoloson. Nanongana ny Ratsiraka aho tamin'ny 2002. Nanongana ny Ravalomanana aho tamin'ny 2009. Sisy ninoninona, sisy considération. Satria inona, tamin'le raha aho mbola étudiant, nahavita maîtrise en droit public tamin'le 2002, tamin'ny 2009 aho administrateur civil mbola herotrerony, de rehefa samy nahazo ny fitondrany reo olona nanonganako reo, nanaovako viveriny aiko, tamin'le raha aho tsara ho marina fa voatifitra za tamin'ny 2002 fa tsy maty. 2009 aloha tsy voatifitra. De tamin'ny andron'ny président Hery Rajaonarimampianina aho nantsoina fa za tsy mahefa tsony ho. De zao koa za mbola antsoina miaraka amin'ny herisetra ampitahorina. De mody hoe olon-dratsy. De za miteny raha hanao aho de haninona rehefa avy eo? Raha ohatra ka olona mbola tsy hahavoavaha olana no hanonganako olona anankiray de mbola responsable aho, de aleoko tsy manao iaho, de manohy fainarana za io zokibe antel ma sy anareo mitaona ahy ankolaka sady miampihorohoro sy menasy hanao grevy, fa raha mba fa azoko zay grade tadiaviko zay, de amizay fotoana zay aho tsy mitolona hametraka olona mbola hamerina ny problème eto Madagasikara, fa izaho mihitsy no mandray andraikitra miaraka ao, de hanao modely aho amle toerana zay tantaniko mba ho modely ny ankizy avy any aoriana hoe rehefa manala olona de aza mamerina le zavatra tsy nandeha nanalana azy. Zany ny antsoina hoe évolution, fivoarana. Fa ny olana eto amintsika, miala Kotozafy de miditra Lexisy. Nitabataba ny sasany hoe ny harem-pirenena very e, very zao e, very zao e. De tonga koa de mbola very foana le harem-pirenena. De ohatrany lalaovintsika ny fiainam-pirenena. Lalaovina ange le izy. Miteny ny sasany ovao ny rafitra sy ny inona. Tsy rafitra ny problème fa le mentalité le olona. Tsy hiova isika. De za zany mi-s'adresser aminareo génération Z. De sahinareo ve hanao ministre ny Intel Maraparany izy fa nanondrana bois de rose. Marobe ry zalahy fa tsy tononiko ao. Vao avy teo aho zokibe Rose satria anao tageny zalahy miaraka amiko ao. Zokibe Rose koa de député tamin'izany andro zany. De tsy haiko hoe régime an'iza moa na député azy. De i zokibe Rose koa victime na système miaraka amiko. De ady kilina vazaha io ataonao an-telma boka France ao anao zany, ianao nandositra avy nangalatra bois de rose, enjehin'ny lalàna malagasy nanozona bois de rose, de anao ndray mikarapaka ahy avy ao France ao, de tonga de fantako hoe i Macron sy ny forongony maniraka anareo, satria za miteny hoe dégage la France, dégage les colons du temps moderne, dégage. De zay ny halanareo, de misy ray manao raha zay moa tsy haiko izy zao manao no teny vazaha be zay, de efa fantako fa zanaka voanjo frantsay izy io, be vava zay, tsy haiko na ramatoa izy io na inona, fa compte fako moa zay tsy atorony tarehiny, de vao misy zavatra ataoko de fa miditra izy, ianao izy tsy namanay tsony, ianao zany tsy miaraka amin'ny tolona malagasy. Za tapaka jiro azako, za mampiasa power bank azako, fa i politikanareo tsy izy. Tena anatrehan'Andriamanitra. Anatrehan'Andriamanitra sy ny razana, raha savainareo ny foko, malahelo aho. Fa kosa za tsy hanongana intsony, satria za fa avy nanongana ny Ratsiraka sy Ravalomanana. Raha azahoana diplôme ny fanonganam-panjakana dia efa maromaro ny ahy zay. Za tsy hanao tsony satria fantako fa tsy faute-n'ny président Ratsiraka, fantako fa tsy faute-n'ny président Ravalomanana ny tsy nahatonga ny fampandrosoana teto fa le fanjanahan'ireo vahiny atsika. Zay no anaovako mea culpa de zay tsy anaovako tsony. Fa za kosa hatramin'izay aho miteny nge tsy mety zao, tsy mety ny jirama, tsy mety le za ankizy tsy mianatra. Tsy mety le sy subventionnena ny mpamboly, tsy mety zao. Tsy niheno anareo satria inona sola de lava volombava de mirokoroky fa tsy miroule air. Raha niroule air aho zany de niheno anareo. De androaninareo milaza fa héros. Nefa le zavatra nitakiko hatramin'izay nivazavazako teto izay nahatonga ahy tsy nahazo n'inon'inona, tsy mena toerana satria atahorana directeur ny farany ambony, nefa za administrateur civil de classe exceptionnelle. Après ENAM za nianatra tamin'ny ENA, École nationale d'administration française, izay nianatra ny administration publique tamin'ny ENA. Vitako ny ENA, mbola nianatra tamin'ny ENAP aho, École nationale d'administration publique any Québec. Manana diplôme frantsay aho, master two en droit international comparé de l'environnement. Fa za de éternel directeur satria mamoaka ny zavatra tsy mety fa kosa manohana ny mety. De nareo amizay mametra-panontaniana fa misy 1100, inona ny position-nao? Ma position est simple: raha misy zavatra ratsy de ahitsiko, dénonceko. Raha natao ny combat amin'ny ady tany fiarovana ny gasy io zany, nanao combat marobe mahakasika an'izany teto, fa iza mba nanampy ahy? Nareo miteny héros io, nanampy ahy ve nao zoko be antelme zany ny adiny zany? Jereo ny combat nataoko tany Ilakaka, saika nahafaty ahy tany hoe fasandrazan'olona de misy safira ao ambany eo, de nongotana narodana teo le fasandrazana. Tsy nekeko ary saika maty aho satria milisy ny ady tamiko tany. Nandeha aho tany Marovitsika, mbola misy colon mandrava tanin'olona ao Moramanga ao tany aho. Nandeha aho tany Mananjary, saika ny matin'ny milisy sinoa tany satria mampiasa produit ny sinoa de araraky ny am'le rano mba hahitan'zareo le volamena, de rehefa mipelatra fotsy le volamena de alainy. Narodako tao igny tam'izany andro zany. Tany atsimo nametraka ny dina ny fandriampahalemana, de nifanandrify amle mpiasan'ny PAM nisy nitifitra, de nifamono maty tam'le mpamono, de tratrako le mpamono noho ny initiativako ny nahatratra azy. Niady eo tany Meritsatosoka tamin'ny fametrahana an'io nouvelle ville io, saika nampigadra azy zay satria misy anjara tanin'le vahoaka no saika nalaina natombo ny faritra hanaovana nouvelle ville. Hadin'ny malagasy daholo zany zavatra zany. Niady aho tam'za mbola président syndicat, niteny tamin'ny mpiasam-panjakana rehetra: ndao re zalahy sy ry zavavy hanao ny asantsika amin'ny maha mpiasam-bahoaka atsika, mba tsy hanao kolikoly, mba tsy hanodina ny volam-panjakana, mba hiaro ny vahoaka sy ny fananany. Nga ny haino ahy nareo zoko be inter maraparany za niady rery teo, mbola misy fandaharana marobe tamin'ny télé tamin'inona. Fa kosa ny tsy tiavanareo ahy de za tsy miteny hoe miala Rajoelina, za tsy hiteny an'izany satria za am'izao fotoana zao de no voatendrany amin'ny Union africaine sy ao amin'ny SADC handamina ny korotana ato anatin'ny firenena amin'ny continent africaine. De ahoana moa za zany, za olona? Pacificateur négociateur no hitarika korotana ato amin'ny tanindrazako. Nanome soso-kevitra ny Jirama sy ny inona aho hatramizay. Mety mbola tadidinareo fa tsy nihenoanareo. Dia afako maly sy maly vao nanomboka ny tolona tamin'ny 25 dia nanaovana compte faiko za, fakofakona compte manaratsy ahy mba tsy hampiteny ahy. Mieritreritra ny sasany hoe raha vao mahazo SAP eo le zalahy io dia lasa ministra. Dia za miteny hoe tsy hanao ministra aho raha tsy azoko ny diplôme doctorat-ko en droit de l'environnement et de gestion des risques catastrophes. Ny principe-ko ry zareo dia tsotra. Pacta sunt servanda. Faut respecter les paroles données. De za moa zany tsy malahelo fa sadaikatra ihany satria heveriny en terme raparany ho robot aho ka ho guideny avy any andafy any nefa izy tsy miaina ny zava-misy eto Madagasikara. Fa de inona loatra ny fahaizanao sy ny diplômanao sy ny inona anao ka hibaiko ahy ianao. Fa fantako zay ataoko, fantako zay inoako, fantako zay tokony hataoko. Ka raha fahitana olona ry namana tia tanindrazana izy isany de misy sasany tena tia tanindrazana de mody tia tanindrazana fa te hody, te hody ny sasany de manao mahazo information zao de inoan'ny gasy zany satria raha fa te halaza eto Madagasikara de manohitra, de ny ahy nefa tsy zay fa malaza foana aho, velona foana aho na tsy mandrava fanjakana sahala amin'izay nataoko indroa misesy. Ary ny réussir ny ahy, vao anareo tsy mi-réussir io, tsy haiko na hi-réussir. Vao nanomboka niteny aho hoe samby responsable, tompon'andraikitra daholo ny olona izay miasa eto amin'ity tany sy ny fanjakana ity, na olom-boafidy na olom-boatendry, de vao maika miha-mitombo ny fahavalo. Fa ahoana moa ialanareo député bala sy nareo sénateur bala? Ianareo tsy tompon'andraikitra amin'izao fahantran'ny vahoaka malagasy izao. Mandalo aminareo hoy aho ny projet de loi de finance. Tsy asianareo fanitsiana fa mikipinareo de matory de manangan-tanana de lany, tsisy fanitsiana. Responsable nareo. Zay no antsoina hoe séparation de pouvoir. Fa ny mahagaga anazy zany hoe tsy haiko na lanceur d'alerte nareo na ino influenceur. Influenceur amin'inona amin'ny zavatra ratsy zokibe antanimaraparany. Mijoroa devant ny fitsarana malagasy aloha ianao. Tamin'ilay bois de rose, affaire bois de rose nao. De zay ianao vao miteny hoe io Rapolo miaramila miaro an'i Rajoelina manana basy ngao. Zay ny nahavoanao ianao ancien ministre ve nga de sainao hoe manao tenue eo fa tsy miaramila. Marina fa 4 étoiles eo. Administrateur civil zokibe Antelme. Ny olona tsy mihaino sy mahalala ny tantaranao no mety influencer-nao amin'io vaovao mody alefanao. Zay koa anie manana vaovao maro e. Fa ialako tsiny zokibe satria ianao mi-inciter olona hanao violence amiko, manorohoro ahy amin'ny Facebook-nao eo, de voatery aho mamoaka ny marina momba anao. Marobe ny influenceur na eto an-toerana na any am-pita mbola tsy nanaovako vidéo. Ankoatra ny Ikoto ilay mahitsoambo izay nagnambanimbany anahy hoe tsy mahay n'inon'inona sy ny sisa nefa izy tsy manana doctorat, tsy manana master two, master one. De zay no nanaovako vidéo satria zay olona rehetra de ambanimbaniny Koto ataony bato daholo. Fa nisy nahasahy anazy moa le madama docteur any andafy iny ancien ministre igny de nangingina kely aloha le ry de gaga koa zao fa nipetafany ndraiky hoe Njakatiana hoe tsy mahay mihira Njakatiana. Olona tsy maninona azy. Izy mibigy am jimbo de efa mifandoboka eo. Olona tsy naninona azy. De ka io namana Harijaona Monica Anitrihaja, isika Malagasy mora sodoka hoe rehefa manohitra. de namantsika, satria zay ny caractère-ntsika malagasy, manohitra de classe exceptionnelle, de avy eo amizay vao mandinika sy mieritreritra: hay le olona takeko ty ka olona tsy nanino, tsy naninona, efa maty nefa le olona, efa potika ny réputation. Tsy ala amle mpanakanto hoe andefasana vidéo de inona sy ny sisa. Izy aminareo moa tsy manao vetaveta? Izy aminareo reo no tsy mampirafy? Fa maninona ny sasany ihany no tsy lovina amy caméra de alaina baraka amy Facebook? Za mba tena hiteny aho hoe mitenena miandamy ambavy raha 30 tapitrisa ny gasy, de raha 20 tapitrisa amin'io zany, ny 10 tapitrisa mbola tanora sy masa lahy sy masa vavy, iny zany avahiko. Fa raha misy 20 tapitrisa mahasahy lahy sy mahasahy vavy io, sady fa manambady aby ny sasany moa célibataire, i aminareo tsy nampirafy sy manao firaisana ara-nofo tsy voaro? Manao aby nareo, fa ny sasany ihany no tsy lovinareo amy caméra de alainareo baraka, satria nareo anjely lahy sy anjely vavy. De efa nomaniko ny sainy mpombahy fa raha maty ndriantely maraparany aho, de alevainy fotsiny fa aza mamaly faty azy, fa ataoko tsy matory izy nany andafy agny, agnangarako tsy azo tory ianao zoko lahy. Rahalahy netsika reo lahy io, fa tsy hainao manao an'izany amiko ao. Zaho ny miaramilany Rajoelina, natsoiny Rajoelina tany amizay hamonoan'olo ahy zany. Fa raha maty aho, de ny andronao sisa tsy matory ianao, fa gnanga sola miaraka lavavolombava ty migidraky ianao isan'andro. Zany moa tsy violence, satria tsy anaty texte zany hoe manao herisetra ny lolo miangatra, code pénal ia misy an'izay. Tsy herisetra zany, tsy violence, fa angatra ny manao azy, rivotra koe angatra ny rapolo magnanaonao androany. Raha iaho maty ny olo, za tsy nanao nininy. Raha za zany mpangalatra nge, tsy manina na maty iziko be antelme nampamonoanareo e, fa za tsy nangalatra, tsy nanondrana volamena, tsy nanondrana bois de rose mitovy aminao nge. Za zoko be antelme tsy manana affaire amy tribonaly ao. Fa ahoana moa zany ampoamonoana olona avy any andafy anao miguide anazy? Marobe nareo agny ao e, misy vehivavy marisam-bava agny, misy lehilahy, fa mbo tsy nanao anasala amizany, satria fantany zareo ny mba fitiavako an'ity firenena ty. Fantany zareo ao fa tsy nanao ninoninona teto. Fantany zareo fa mpiasam-panjakana tsy afaka miala amin'ny fanjakana. Misy anabavy zao agny, fa tsy tononiko ny agnarany, marobe reo agny. Misy raiky mpiteny rasy zay aza, fa tsy mbo tsy voateny rasy teo ny agnarako. Fa enao zany, enao ny tena misy preuve hoe tadiavin'ny fitsarana malagasy nanondratra bois de rose igny zany no hinafinafiky aminahy ty ho Toliara zay. Tsy ekena zany. Efa maro moa ny sasany miteny aiza ny tranon'ny Rapolo e. Aza ny tranoko ny dorana fa izaho vono. Fa raha matinao aho, tsy ho any amin'ny afobe aloha, satria za tsy nanao ratsy teto. Fa tsy amin'ny paradisa koa, fa mety atao antonontonony mba amin'ny toerana misy climatiseur zany nametran'Andriamanitra ahy. Satria za mety mpanota, za tena bandy mpirevoka, misotro toaka, mihira amin'ny karaoke, mamonjy boaty, mandihy, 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 salaminareo mahay mandihy aby io, satria olombelona ka mpiteny ratsy. Rehefa samy tanora de manao argot, zay moa ny argot, American argot, American slang zany ny ampiasainay. Tsy miteny ratsy de mifagnopa, de mifanao tenisany rehefa misy tenisany, ao ny tenisany. Fa mbola tsy nangalatra, tsy nanondrana bois de rose, tsy nanondrana volamena, tsy nanondrana vatosoa, tsy nanongana sokatra, tsy nanondrana sokatra. Fa velona sahala amizao fotsiny, de tsy mana fahavalo amin'ny vahoaka. Ny nampalahelo ny antelme io ange, le olona miteny hoe na tsisy vary na tsisy charbon, zahay tsy miala amin'ny Paolo. Zany nge problème le zalahy io, satria mitady couloir ry lero manao ino hadisoana ty, tsisy. Fa misy hadisoana maromaro ihany aloha ny nataoko. Ny ohatra zao, misy sipa tara aminahy fa za tsy ianao. Aiza aiza mety hadisoana satria mandà fitiavana, Andriamanitra de fitiavana, de tsy nandray le fitiavan'le sipa zany, de zay mety hadisoana. Tokony ho raisina daholo, de nefa raha raisiko daholo koa le fitiavan'le olona tara, le sipa tara aminahy, de ho tenenina indray aho, tadiavana caméra cachée, ah, io fa mampirafy le ry, de io izy fa grave. Zany ange le izy, de tsy hitako tsony zany ataoko ty hoe ho aiza aho ty, ry vahoaka malagasy malala, tsy foiko, mamin'ny foko. Io e, enjehiny indray ny maraparany indray aho e, marary aho e, enjehiny antelme, izy nanotrana boaderose indray manenjika ahy e. Lasa aloha mba ampidirako kafe kely aloha izy be antelme ty fa raha sendasina karaha idako sahala amizao moa nareo manao hendry andafy ao, magnorohoro ary ny tragnony any, ary tragnony any, ary tragnony any. Hitan'olona ny tragnonareo fa zay tsy hanao an'izany. Inona ny zavatra ataontsika hoy namana mba ilana amin'ny crise? Aza mahay nanao interme rapara ny mpanondrana bois de rose aloha nareo. Io tsy influenceur io fa manetsi-keloka. Izy nanondrana indray izany no miseho mbola enta feo. Fa zavaka handohalika amin'ny mpitondra izay hifandimby eo hoe ampavelao hody zokoko. Fa adalantsika ihany ange nanaiky le loi CITES hoe tsy azo atao ny manondrana bois de rose nefa de harenantsika io, de maninona raha ondrana. Zay zao mba hanao avocat ny Intelm indray zany. Tokony tsy diso ange Intelm fa tsika nanao signature an'le CITES e. Tokony tsy diso izy. Fa izahay nametraka anazy ho ministra tamin'izany andro izany ny diso. Satria heverinay ho anjely le rio hoe hitondra fanovana teto raha fa avy nanongana an'i Ravalomanana izahay, de izahay no diso. Ah, iaho calme, calme renao namalahy. Tsy any an-terme ange fa mety hisy bara iaho. Ambany andro iaho bako de bara endriko de lohana mety hisy ange miasa eto. Za tsy mba fesifesy zany na de merina. Za tsy mba miatsara velatsihy na de merina. Za koa nefa tsy dahalo na de bara. De tsy hitany an-telma amizay ny ataony. De mamoaka soratra menamena amin'ny mirany eo izy mba hamonoan'olona ahy. Satria ny olombelona zatra misafidy ny famatsiana an'i Jesosy fa tsy ny fanagadrana an'i Barabasy. Satria Antelme nanondrana bois de rose de tsy ataonareo ninoninona, mbola henoanareo zany resaka sy ny laingany. De nefa za tsy nanao ninoninona, anananareo alahelo fa tsy nareo marobe, tsy olona maro ange malaina ahy fa olona ray manana compte fako 80 de igny vao supprimena ny ray amin'igny de tsisy intsony le commentaire tsy manjary. Misy ray moa zao teo hoe ah, wawawawawawa mpisolelaka etc. Non! Raha nisy olona 10 mitovy amiko teto Madagasikara nandroso ty firenena ty. Nandroso ty firenena ty raha misy olona Paolo 10 fotsiny teto. Fa ny mpanjanaka sy ny gasy mbô te hanjanaka gasy no tsy tia ahy. De reo nilefa any andafy nangalatra bois de rose. Satria enjehin'ny fitsarana malagasy sy ny lalàna malagasy, mbola enjehin'ny eritreriny, de mitady olona hatao tsakitsaky, de entinentiny amiko aty le izy, de zay, de nisy ramatoa zay koa moa de mipitsopetsona zay koa teto koa namely ahy, de nanaovako video, de tsy hita tsony izy fa compte fako ndray namelezany ahy avy ambadika ao. De misy le zalahy iray zay koa tsy ho teneniko manjary manahirana. De zay nanaovana ny vidéo ty anatra ho anareo tanora. Na de maditra isika, na de mpiteny ratsy, na de sola, na de lava volom-bava. Aza mangalatra. Aza manondrana harem-pirenena fa ny tantara tsy mety kosehina, aza manao kolikoly, aza mampijaly ny vahoaka, miarova ny olona amin'ny taniny, etc etc. De omaly zao za mandehandeha tongotra mitsangatsangana. De manantona daholo ny olona, oh ny abainina, de mifandoa tanana, de misy kely va any, de raha mbola misy de manome. Fa za mbola tsy nilefa anaty 4x4 na manao vitre fumée zany fa za mandeha tongotra foana. Satria. Madio ny solabeko ty ny anatiny ato, madio ny agnatin'ny volombavako ty, madio ny ato am-poko, mbola tsy manao n'inon'inona aho, sy ny sisa sy ny sisa. Merci Mike Randria, fantatrao tsara fa tsy nanao n'inon'inona teto za, niaro ny marina fa tsy niheno an'ny sasany. Satria manao écoute sélective ry zalahy, zay teny henoany ihany no henoany. Saninga le izy. De ne io misy ry zalahy miteny hoe ny président io izy tsy gasy. Za moa no nanao sonia ahafahany milatsaka ho président. Fa maninona aty amiko nareo no, fa maninona ianareo no manenjika ahy? Tiana enjehina fotsiny satria solaloha miroky lava volombava. De misy sasany koa zao miteny boka io koa peratra ty de io de peratra bontolo de io io mampalopalo mitondra peratra de volafotsy. Ireto mba lovanay tao an-tanàna tao tamin'ny ray aman-dreny satria ny ray aman-dreny mba nikarataka ihany taloha. De zay tsy mivarotra lova, tsy mivarotra tany, tsy mivarotra fananana na de tsy mihinan-kanina. Fa tiako mba hanao vidéo anao mahakasika anah koa ry zokibe Antelme fa ianao nangary biby an-davaka ianao mba hanimbana ny réputation-n'olona de valiana. Misaotra ny olona namorona an'ity Facebook ty afahana manao direct. Tsy mety Valedana. Tsy mety zao fijalian'ny vahoaka zao. Za nitaky an'izany fa enao ne tsy manaraka ny pejiko taloha tagny ny fitatakitako teto e. Eh, hadiniko zao kafe Erika Celeste. Ia koa za koa boka Toliara ao. Kafe ty mahery. De iaho zao mimindrimindry ho raty biby tarehiko koa ahy rehefa misotro ny raha ty aho. Alino kafe igny izy. Kaiky misy, hitanao mba misy sens de l'humour fa tena ialako tsiny amin'ny famille zokibe Antelme Raparany. Fa izy namango ahy teo, de fantanareo koa izy nareo la famille koa anie nibaban'le vidin'ny bois de rose igny. Tsy de zay koa ny hamonoana ahy. Zay reo lahy io samy boaka asimo. Da iaho atsimosimo ao Betroky ao da izy atsimo asignana. Fa tsy fomban'olo boka samy ziva aza namalahy. Ny mifampitongotongo mason'olo. Olo tsy nanao inona tsy nanao n'inon'ino anao ka ataonao an'izay. Sanabavy zao hay baralahy. Ka mifanao an'io. Samy fandalovagna ambonin'ny tany. Magnino e nama soboregninao aoka zao. Da toa andrahao ka. Ka taony io namalahy re nama tsy nama fa tsy mety io. Lorako ny neniko, sandreny io, sanabavy eny io. Iaho tsy nagnino tsy nagnino de hampandoroanao olo an-tragnoko. Da tsy mampalahelo anao la miditra an-tragnoko ao enao da tena tsy mana n'inon'ino any aho. Ndre salon ny rain-draparany tsy anagnako. Fa tsatina canapé zay gn'aminahy eo ndre télé kidikidy. Sahira aho magnety anazy ako zao fa mahatsiaro tegna sambatra aho. Ianao mba efa nahita anahy manao costard sy nany ba kindraindraiky avao vao manao an'izao donc anahy t-shirt toa da gilet io. Tokony aho manao terme hoako zao reny terme raparany. Aleo rano leny herikandro toy zay leny ranomasin'olo. Aleo lenan'ny orana toy zay lenan'ny ranomasin'olona. Da boza koa nataoko koa reno atelma, zokibe atelma andafy agny. Enao avy nagnontra bois de rose io. Enao nagnontra bois de rose io sa telma? Da boza koa ngataoko. Aleo hazain'olo toy zay atahoran'olo. Adikako amin'ny teny malagasy ofisialy. Aleo ry reto a, hajain'olona toy izay atahoran'olona. Satria rehefa lany daty ny fatahorana anao dia mamaly daholo ny olona. Filozofiako aby zao. Filozofiako zao abaniano. Fa kapodipodinao aminahy mandefandefa menamena aminao eo fa izay mandefa an'izay eo de endasiko amin'ny page pejiko eto. Za koa ny influenceur, jereo moa ny olona mpanaraka ny followers-ko. Kidikidy sisa da 200 000. 200. La vola zay 200 zay da 100 000 ariary. Mba maro mpagnaraka avao koa iaho toza. Mieritreritra ianao ngabe fa l'administrateur civil aho. Raha miasa ame fanjaka aho da ataonao sy hamaly anao. Diso hevitra ianao ngabe. Nagnategna anao fa tsy hisy gafy. Da misy singitry gafy. Satria mahazatra isika boaka ame sisintany io e manimba ny elita sisintany avao koa. De io gn'agnabarabaran'olo antsika io zangabe. Katsakatsagnatsika aby, firafiray atao firaladitry. Atao firaladitry aby zay mahay boaka ame province. Da io zao itsangazan'olo antsika io. Firy amintsika boaka ame province agny moa nda raha natao minisitry. Satria asika mifagnasagnagna, mifagnabarabara. Firy minisitry tamintsika zao. Hisy ao agnatin'ny gouvernement nifandimby nda la maro minisitry amintsika. Da sisy, da visivisy. Da sagnagna aby isika toa tsy nianatra. Hadisa zay hoe bara vandy. Da vandy injay. Da vandy io. Sanabavy io vandy zany hoe tsy mahay raha e, isika boaka amy sisiny agny. Mba tsy itenenako tagnindra. Fa magnino isika mifagnabarabara nefa samy zanaray. De zanaray tsy nangalatry tsy nagnondra bois de rose avao koa gny mpamono olo amin'eto. Da tsy mety zay sa. Signinao ame tany Nevia tsika zay ame razambe tsika ame tany Masy. Olo hafa gnagniseho an'izay abarara fa tsy aho. Getrogniko anao lava ety anao. Da getrogniko anao zokibe telo malavy mila mipody a Madagascar ety. Getrogetrogniko. Hain'ny zalahy farafangah zay getrogno zay. Da mimehy aby zalahy zay mahita ny raha ty. Getrogetrogniko anao satria anao nagnondra bois de rose avao koa e mitady olo ho vonoy. Ampaminina olo ao zany. Tsy mety zay sandreny, tsy ekenay reny zay sanabavy. Mipetraha soa avao enao. De gneninao mitognotognona agnarako amy Facebook io. Facebook ty leko izy lahy atagny Fanarasoa zay. Enganareo leka Facebook nareo ty refa ty hanahirana asika. Ampidian'olo amity Facebook ty anie tsika io ry ziva isany. Sady asiatsika hatsiaka avao koa, hatsiaka na hoe ny avy eto Antananarivo da hatsiaka hoe ahay, asia hatsiaka avao koa izy ty. Da toa andrahao ka, asia hatsiaka izy io. I raha mikoria aminao enao manao maditra io zately ma da misy aminahy etoa io. Tsy hainao fa zafindrendriko iaho, tevondro, bara tevondro zafindrendriko, da tia ady koa iaho io. Da tia ady iny toa. Hitanao mahavakivaky lohany aby toa. Hotsiky mbia marifofoky io aza. Hitanao io tagnany bingobingo aby toa da hotsiky mbia io. Fa iaho mbo tsy nitory olon-drao voa. Asa gn'agnako tsy nianatry karate tsy. La nianatry karate aho da blocage io da blocage da tsy voa, tsy vaky bevava, tsy vaky loha mihoaky kung fu ny Jet Li io. Fa raha halako avao zany hoe Iaho tsy nagnino anao, iaho naha minisitry anao, de anao avy teo bôka nangalatry bois de rose de nilefa de iaho nataotaonao amy page-nao amigneo, egneno de egneninao. Zao anao zao fa simba ny crédibilité-nao, satria anao nangalatry bois de rose mana affaire amy fitsarà ao, ny miana-kendry aminahy. Nagnategna anao fa tsisy gafy da misy singitry gafy androany, da mifampigafy tsika rolahy. Magnasagnagna anahy loatra anao, magnabarabara anahy anao mbelahy. Sandreny io. Sanabavy lorako ny neniko magnabarabara anahy anao atelima. Da ateliko anao androany. Ateliko amin'ny eto amin'ny page-ko eto anao. Sandreny sanabavy. Anontanio apela raiky zay oa Misingisingitry ombilahy ha da nahazo sipaky. Ay koa jimy baka Toliara igny koa. Zany baka Toliara igny koa koa. Baka Andaboly ao mipetraky lafa baka Andaboly. Mba zarazarao kea Amborogony tsy analoky mba zarazarao kea. Za koa fa be tombo avaratra agny za mahay mikoragna avy avaratra zalahy. Za fa navy chef district Befandriana avaratra. Ah mahafinaritra fihavanagna amy laolo reo, laolo Diego, laolo Majunga, laolo avaratra. Za reven'olo Madagasikara eto. Zokibe Antelme, fa tsy anaovanao anao an'io ô. Za zao tsy mpisotro kafe fa de lasa misotro an'ity koa ny zao satria ça m'énerve. Ça m'énerve là. Tsy zavatra ataony Antelme ty, influenceur n'ino moa izy ty? Iza ny influencenao eto? Fa zay fotsiny angatahako anareo havana malagasy manadihadia. De raha misy affaire bois de rose koa na fanondranana volamena, tsy maninona na nanondrana sokatra na nanondrana sangorota. Sangorokata moa gn'agnarany caméléon io. Da omeko fahefana ianareo hanapaky vozoko Mahamasina io. La misy dossier ko agny. La tsisy da sisy zay ko. Da raha da sisy da ino koa moa hafa zazy io zalahy boka aminay. Eh kareno. Eh kareno fidèle, eh kakene. Hafa zazy io fa tsy ataony io. Da lafa iaho maty amin'ny raha ataony antelony eo nareo havako aby. Mba asio taratasy fotsy agnatin'ny vatam-patiko ao, alaivo miaraka aminahy, ataovy ao gn'agnarany Antelme Raparany mba hihomokomohako anazy, hagnangarako anazy. Le aho maty. Ka adignonareo zay, surtout nareo havako. Atao amin'ny papier velam-be igny da Antelme Raparany. Ataovy amin'ny vatam-patiko ao. Hagnangarako anazy fa tsy matory. Ataoko tsy matory ahafantarany gn'angatry gn'olo sy olo miaraka lava volombava zao. Amizay gn'angatrin'olo hana doctorat hafa gn'angatrin'olo tsy nianatra io tellement sahira anao. Adinoko lesona anao isakariva maha juriste anahy. E lalàna rehetra anontaniako anao lafa iaho matinao tsy matory anao fa agnadignako anao gn'introduction générale à l'étude de droit. Amizay teny vazaha agnanaovana azy satria anao France agny. Qu'est-ce qu'on entend par droit? Laha mahavoavaly anao de droit public ndray ô, de droit privé. De mba mamaly eo anao de droit civil, droit des biens, droit de la famille. Raha mba mahavoavaly anao de mitohy le fanontaniana. Droit commercial, droit pénal général, droit pénal spécial. De anontaniako aminao ino renao terme droit constitutionnel, mba hazavao aminahy. Élément constitutif de l'État, iaho angatrigny zany magnontany anao fa tsy azo tory anao fa tsy maintsy hivadika juriste moa anao zany. Satria hamono juriste anao da gn'angarany juriste anao ndrany sinabano. Da kely magnazavazava amizay anao hoe zao ny élément constitutif de l'État, tantantantantantan. Zao ny antsoina hoe démocratie. Anontaniako anao aby démocratie io. Qu'est-ce qu'on entend par république en terme? Iaho lafa iaho maty igny zany gn'angatriko magnadina anao miaraka amy kahie da avadibadikako zao izy io. Fa magnino raha samy mipetraky soa tsika de samy manao ze idéologie-ny de samy raha fa sy magniraky olo hamono olo, de raha maty aho zany de ho sahirana ho aho. De ho sahira ianao. Frosy amina corrompu. Anta hagnadignako latin amizay, ino dikan'izao ame latin? Unne vi electa non datur recursis ad alteram. Ino dikan'izao en termes? Angatra amin'io sady kendrim-peo izy amin'io. Bibrion proero. Ino dikan'izay en termes? Diolinx, singlinx. Mamaly anao boka roa zany. La loi est dure, c'est la loi. Zay dikany ngangatra amin'io magnontany anao. Fa tsy hitako intsony ny teneniko satria za tsy te hampiady ny vahoaka malagasy, tsy te hanao koa polémique de lasa avadiko zavatra hafa le izy. Satria nampalahelo anahy loatra raha ataonao zokibe. Rehefa décidé aho hirotsaka de mirotsaka fa aza horohoroana. Tsy zany fomba fiantsoana olona hanao tolona za raha fa méthode mbola nataon'ireo dinosaures reo ataonareo io. Te mody hararitsiana le olo de avy teo antsoina ndray. Haratsiana de antsoina ndray. Fros omnia corrompinte. Notanianao aby io. La fraude corrompt tout. Anontaniako anao aby anie zao. Fa lasa ny fimehezana moa izy ty fa sady somary lavalava ke fa samy tandisiko de mba asiana raha izy le izy fa aza mifanolo izy raha tsika malagasy, indrindra nareo avy any ampita eo, aza horohoroana moa zahay aty. Haiko ny manaraka anareo rehefa fantako hoe zao le izy satria za ne manao analyse, analyste politique anie aho. Ah, io da angatry magnady lesona io. Ianao mama, ah, ianao mamono olo juriste, publiciste contemporain ko avelany moramora avao ianao. Da agnadigna lesona ianao. Ampahafantarinao daholo hoe ahoana zany liberté d'expression zany, liberté publique, inona ny droit de l'homme, inona ny liberté d'aller de venir. Zay gantany miangatry eo anao androany. Fa za mino fa tsy hamono anahy moa ny gasy fa tsy fantatry zareo fa tsy mpangalatra, tsy na nanondrana bois de rose mitovy amin'ny zokibe telo moramparany. Misy dossier amin'ny tribunal eo, za mbo tsy nagnondrana. Soa ihany efa nitezainy reniko hahay mionona amizay ananako. Fa raha tsy zay de grave be eh. Satria lavalava tanana de manondrana bois de rose mitovy amin'ny atelme io atelme ty. Angatra docteur en droit de l'environnement et de gestion des risques catastrophes. Sahiry ianao. Raha tsy mahavaly izy de tsy matory amin'ny andro hariva igny. Fa raha vao mahavaly question ray izy, hoe mba hazavao ny décret Messier, satria anao ministre ny environnement anao taloha, de hazavao amiko ny loi Gelose mahakasika ny environnement daholo zany. De meo anahy zany zay afa angatry magnontany ny zokibe antelme satria ministre ny environnement izy. Meo ahy ny mampiavaka ny charte de l'environnement de 1990 et la charte de l'environnement 2015. Hazavao amiko zay. De raha vao mahavoavaly le ry de hazavao amiko ny PNA na ny PNAE, politique nationale de l'environnement. Ampianariko gestion de risque catastrophe ndray izy, mba hazavao amiko moa ingahy antelme sady mikentsona ny fiainako ny politique nationale de gestion de risque catastrophe. Asa ho hainy aby zao. Misy ny stratégie nationale de gestion de risque catastrophe, SNGRC. Hazavao zao leroa. Tsy matory anao androany raha tsy manazava an'izay. De zao lalàna zao zany isakariva izy ho takosehiko ao amizay. De misy ndray ny stratégie nationale SNA, SNCC sur le changement climatique. Ino tiako Ah, zay ny izy io sy manambita. Fa i gasy io grave. Tairiny sahala amizay io polo izy fa miaramila Rajoelina de vita mamono marina zalahy fa romona fa masiaky ny olo reno sy manambita sanabavy zao. Ya olo sy nagnino sy nagnino nefa de ampamono ny olo amin'io. Vao maraindrainy aho mamadiky Facebook de zay moa hafesaiko nataoko raha izy. Ny suivre anazy aho de izy vao mibozy izy de hitako satria fa haihaiko ny raha tiany hatao. Izy raha maditra aby io zany misuivre andreo aby aho. Rahako maso. Misy otrasany ma sao de sahirana raha misuivre ny président Marc Ravalomanana e. Sahirana raha misuivre ny Siteny e. Sahirana raha misuivre ny Antelme. Misuivre aho amizay hitako ny zavatra ho teneniny mahakasika ahy. Fa raha nareo raha misuivre ahy za mbola tsy nanenjika olona, mbola tsy nitona anaran'olona. Mbola tsy nanao salama be Antelme io aho. Na de maro ny olona mpangalatra teto nanondrana sy nanao raha tsy manjary satria tsy fomba mitono anaran'olona. Fa droit de réponse ny ahy io zay maha juriste mamaly ny ataony. Mamaly ny ataony. De za mitodika amin'ny génération Z. Ireo olona mampirisika anareo sy miaraka aminareo fa dinosaure reo ve de sûr anareo fa tsisy fahotanareo. Sy responsable tamina mahaborona ny firenena sy mampantra ny firenena. Diso alia nareo zandry isany. Diso. Aleoko aza nareo génération nareo ihany mitondra ny firenena eto fa tsy misy an'ireo dinosaure sy ho tononiko aby gn'agnarany. Atao ho lojy aby reo. Ho Toliara zay atao ho lojy. Atao geba. Ny Diego fa za niasa tagny, mba nanao bavure tagny za? Tsia. Ny tany to Befandriana tagny sisy bavure, nefa ny mpanao politika ihany miady amiko, le olom-boafidy ihany miady amiko, satria za tsy mety bekobekoa. Za tonga de miaraka mihosina amy vahoaka agny, satria za mpiasam-bahoaka. Na miray koro amiko malainahy za olo, satria za tsisy pépin. Mba hainareo moa raha atao koa zany, raha fa za zany tsy manana de miteny amy namana mba ao le zala mba tairo agny fa tsisy aho, fa za tsy hangalatra. Na mipiara-miasa amiko amy fiasako agny zany mahafantatra hoe le zalahy io tena tsy megnatry mihitsy izy miteny hoe ao mba tairo fa te revy kely ao lesy, mba omeo vola lesy zoky na anabavina zany ny fombako mba tsy hangalarako, mba tsy hanondranako bois de rose mitovy amy zoky Bentel manondrana bois de rose de tsy tafaverina Madagasikara. Ngay Andry Rajoelina ny mahavoasazy ny lahy io razoky fialana nanondrana bois de rose nge tsy Rajoelina nge ny fitsarana malagasy na ny code pénal fianao nanondrana bois de rose no nanenjehana anao, fa tsy fitsaran'izana le izy. Manjary mampiova ny feoko ny zavatra ataonao de lasa mampime olona mijery aho. Ianao te penipenina nanondrana bois de rose de anjen'olona ianao, de amiko aty ianao te hanao lafoka ianao ngandrina asiana lafoka ny fa rehefa ianao tratran'olona de zany ataonao lafoka, de lasa misotro kafe aho zany de mamparary vavony, nefa ty de ho sahirana koa zao arary vavony noho n'inona? Noho n'le zalahy amy teny maraparany ty manao tsakitsaky na vao maraina. Fa maninona raha atao amina moramora ndao lesy ary rotsaka eny an-dalambe, fa tsy atao ratsy ratsy olon-dratsy ndray ve atao amin'laisany rotsaka iny di mahindy tsy anahirana ve zany? Fa za fa olon-dratsy amin'laisany anaovana compte fako, de za ndray atao amin'laisany zany anao hitolona miaraka amin'laisany iny de ho simba nge ny tolona anareo, satria olon-dratsy hono i raha telma miaraka aminareo eny. Fa ny tolona ataoko de dégage ny mpanjanatany, miala, ampy zay, mila fahaleovantena tena izy zay. Madagascar a besoin d'une vraie indépendance. Madagascar needs a real independence. Zay ihany ny ahy, zay de zay ny cheval de bataille. De na nareo taranaka colon io zany ho tezitra na malokaloka, de io de tsy maintsy takiko hanaraka ny dian'ny Traoré aho, hanaraka ny dian'ny Burkina Faso, hanaraka ny dian'ny Mali, hanaraka ny dian'ny Tchad, hanaraka ny dian'ny zalahy pays de Sahel reo, hoe ampy zay ny fanjanahantany sy ny fanjanahan-tsaina, satria fa tsy culture-na malagasy ny miteny avy any andafy hoe ranona ranona dory. Tsy gasy zany, toe-tsaina frantsay zany, toe-tsaina mpanjanaka zany. De zarazarao anjakana, zarazarao de averinao faly aminao moa zoky Bentel raha maty aho zany, averinao faly aminahy ny olona nanaovako soa teto, nanaovako tolona. De mieritreritra anao fa raha avy mahafaty ahy de hiverina eto Madagasikara de ho hangatsiatsiaka. Asa manao an'izany moa zay izy ry zareo, fa aleo zany dégageko tao le onde négative, fa tsy raha tena miala tsiny, tena ialako tsiny aminareo zay tia hampanaraka ahy. Tsy fombako ny mitondra anaran'olona sy mikarapaka olona, fa imagineo ny zavatra nataony Antelme amin'ny murany eo. Raha tonga ao an-tranoko za tsy manan-tsiny, tsy na nareo ange mety ho kivy handoro ny tranoko fa tsisy ninoninona ao e, mety hiome hitokika azy anareo ke volia bakoly dimy ao de kopy salamore telo de sotro sy fourchette de antsiantsy kely reny de vilany tsisy, de akanjoko reo mba fanaovako isan'andro reo, de kiraro aho de mba kely mividividy kiraro rehefa mahazo vola igny, fa misy bandy mpanao fripy authentique zay nividianako kiraro. Za mbola tsy nividy kiraro amy labidiky, tena vavolombelo mijery ahy io le zalahy igny, fa hitako le mpivarotra kiraro amiko. De zany ve Antelme de ampamonoana olona zany, de hodoranareo zany trano bonkeliko eo, de tsy mba menamenatra reo, de za ko mba tia ranomanitra, de raha ranomanitra kely zay ny eo ambonimbony eo, de latabatra table basse kely. Tsy manana salon ngeza be lafo vidy io de tsy mba menatra ve anao Antelme handoro an'le seza hazo kely ipetrahako sy ny latabatra ray mba hisakafoanako de tsy malahelo ve anao? De tsy malahelo anao zany? De inona koa moa no mbo ananako? Borosy nify, de misy Colgate fa tapatapan'izay ao, de misy vary tapagony, de misy tsaramaso mbola misy vovovy mbola tsy ponina isaky mahampy, de mbola sasana madio, de regny zany de hodoranao zany Antelme. De ino de za koa zany misy sira, misy boatina sira zay amiko ao, de misy poivre, de misy carry, de misy tongolo gasy, tongolo ngezangeza io, de zay ve de hodoroanao? De manana serviette roa ao amy dosy ao, de mahantonao ny caleçonko, za ihany manasa azy satria za tsy manana mpanampy, satria tsy ampy ny enti-manana. De zany ve de ho vonoanareo gasy aho zany, hodoroanareo zay kely ananako? Ah, misy boky zay ao marobe, boky droit, de zay ngamba mety ireharehanareo satria tsy hay nininona intsony rehefa may ny bokiko. De maninona antsika mifanao an'izany? Za tsy manana le kidoro éponge ngeza be io fisaky mamparary lamosiny eo aminahy ao, de couette, de ondana roa, ondana le vidina amy sisin-dalana egny regny fa tsy any amy grande surface. De maninona manao an'izany? De hampamonoanao ao zany, de falifaly anao rehefa avy eo. Fa maninona ny tsy manana ihany no vonoana? De maninona ny tsy mangalatra, tsy manondrana, tsy manao kolikoly ny vonoantsika? De tisika hanjaka zany ny ratsy, mpanjaka isika ny ratsy, satria ho taperinareo tsy hisy zay tonga saina, zay tsy nanao ratsy teto amity firenena ty de ho taperina, satria tsy mety miteny hoe miala Rajoelina, tsy mety hanonga mpanjakana intsony. Efa nanongana nge za zoko be terme enao nge tsy ny ministre raha tsy nanonga mpanjakana za tamy 2009. Après ny fanonganako fanjakana nge na ministre anao e, de mbô tianao hanongana an'izy ndray ao, hanongana any Rajoelina, de lasa ministre ndray ianao. De zany foana ve no ataontsika eto? Ah, hitako le. Ok, Claudius Dodi: "To be or not to be, that is the question." Shakespeare. Na misy ianao na tsisy, de mipetraka foana le fanontaniana. Na manao na tsy manao, de mipetraka foana le fanontaniana. Fa zay ry zareo, somary ému kely za zany tratran'le izy hoe tsy nampoiziko hoe le zalahy io Atelme io efa ny ministre tamin'ny androny HVM ry zalahy. Ah, tsy mety io, tsy manambita koa zay tsy nanao taminareo torabato azy non, de tsy voatoraka ny ao zany fa nanota aby nareo e, ke no itoranareo anazy io. Za koa mba nieritreritra tahaka zay koa raha nanao kolikoly, de mba nanana V8, de nanana ino, roplany manokana ho ahy, de nanana villa misy piscine, de milomagno ao zany, de mandeha andafy agny isan'andro agny aho manao shopping. Raha tahaka zay hoy aho, nefa tsy anenenako le izy. De zay mahavoatsika gasy io, izahay tsy manana indray no mbola ho pepona, fa za manan-karena ara-tsaina sy idéologie, manan-karena amy vision, fa tsy manan-karena ara-bola, ara-pitaovana, fa manan-karena mentalité, vision sy ny sisa. De zay no anampiarako azy, fa manjary lany mega tsika. Hafatra fotsiny avoaka malagasy: eritrereto le zavatra atao, dinio tsara ny information omen'olona, dinio tsara hoe ataoko za ve ty sa tena misy véracité, hoe tena marina, sao de mamonomono olona tsy manan-tsiny, mandoro fananan'izay tsy manana, de anenenany le izy rehefa avy eo hoe tahaka zay, nefa za fa maty, de zay nareo avy tahaka zay, de nefa tsy mety le izy. Fa anatra ho antsika rehetra ny itenenako an'io: aza mifanao an'io, aza mifanimba, aza mifanimba eto tsika, aza mifanimba hoe. Ny ankamaroan'ny sasany mihozatra eo nefa manana dossier maloto izy. De mitady olona atao lafika, mitady olona atao bouc émissaire, de zay. Fa isaorako Andriamanitra, isaorako ny razamben'ny Merina zay nivoahan'ny papako sy ny razamben'ny Bara zay nivoahan'ny mamako, tsy naniraka ahy hangalatra. De io misy miteny hoe mpamadika palitao, non. Za administrateur foana, za mpampianatra foana, mampianatra ny zanakareo, nareo manenjika ahy io, zany hoe mampianatra ny zanakareo e. Mampianatra droit administratif, mampianatra finance publique, mampianatra fiscalité locale, mampianatra contrôle de légalité, mampianatra droit foncier an'ny zanaka malagasy. Ino ny teny mpamadika palitao de mbola teneniko izy moa ty Andry Teacher nandra ianao. Mpiasam-panjakana mijanona foana fa ny pouvoir politique no mandalo anatin'le fanjakana isaky ny 5 taona. Tsisy azon-damosina, compte fake ianao. Ianao tokony menatra miseho tava anao sahala aminazy zao raha mahasahy anahy. Mba ho hitan'olona ny tavanao fa tsy hoe ambadimbadika olona tsisy azon-damosina. Za misy azon-damosina. Satria tsy manaiky hoentinao hanongan'olona de avy eo anao ministre, de avy eo anao manondrana bois de rose, mangalatry manondrana volamena. Zanga mpiasanao ataonao an'izany, zanga andevonao, ry Andry Teacher. Mba teneno aminah rehefa nareo manongan'olona eo de izy nasolo eo. De raha miverina le izy, hoe tsy mandroso Madagasikara, de inona indray no ataon'olona anareo? Doran'olona koa nareo nge, sahala fandoranareo olona io. De zay tsy tiako atao. Satria za fa fantako hoe hataonareo mpiasampiasa aho, ataonareo fitaovana, angalanareo toerana, de avy eo dakanareo, avy eo tsy henoanareo ny réforme sy fanovana tiako apetraka, hoe aza mangalatra, aza manao kolikoly, aza mizahozaho, aza mandrava tanin'olona, tsy ho henoanareo rehefa avy eo. De za ndray zany responsable tamin'ny fanonganam-panjakana, de za tsy hanao tsony. Fa raha za hanongana de efa milerany za fa vonona hitondra. Fa za mbola tsy hitondra raha tsy manana doctorat, raha tsy manana HDR. Za tsy hanao. Satria amizay fotoana zay professeur, de professeur mitarika grevy, de rehefa mandaitra le grevy ataoko, mandaitra ny fanonganana, de za no président. De professeur Paolo zany ny président nareo. De eto tsisy halatra tsony fa ataoko manenganiny aby zay manao raha tsy manjary rehefa za président. Zay le izy. Fa raha mbo io nareo eo, le olona miaraka aminareo mpanao politika reo no hanerenareo hanao coup d'état. Non, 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 fa fantako aby reo. Za nge génération X fa nahazoazo taona ihany. Raha tsy sagnagna aho. Miarany Ankatso de Ambohidempona. Satila roty. Satila roty hono Besileo. Satila roty. Cynthia moa zany tsy niditra misy Cynthia re aiza le Cynthia mpiteny ratsy io? Misy teny ratsy io moa Cynthia mba hampimehezana anay. Tokony mba miditra direct eto anao tel mba hiresaka isika rolahy. Malheureusement gn'angatriko zao hiresaka aminao satria mpamonoana olo. Tokony nofasafasiko rolahy mba manao débat amle bois. Firy kilao moa, firy taona moa bois de rose nalaina ondry anao moa tel moa hanenjehan'ny fitsarana anao. C'est le mitovy amiko ao leroa. E mandeha tongotra egny. Toy zay misipasipaky. Ah, akory sitrako ry Cynthia. Ina roa ina? Agnareo roa ia? Agnay atagny an-tanàna. De zao ry mandava ny fitiavan-tanindrazana, de samy manao ratsy, de samy mangalatra, de samy magnendrikendriky olona. Ny asika moa re de ny fihavanana ihany, zay ny zava-dehibe, de ny fanana seto ange. Magnategna anao en terme fa tsy hisy gafy. Da misy sinitry gafy. Oh, atelmo, zay moa fiteny zalahy avaratra. Azovy moa anao laolo. Azovy. Zay ry zareo. Tsy 12 langues, tsy 24 paroles fa haiko aby fitenin'i Madagasikara fa satria efa nandehanako namako aby an'io. Inona resaky ny mivoaka miditra eo ry ry raha fa zay izy nan endasiny eo de endasiko izy. Aza miteny ratsy. Ay ka tsy miteny ratsy le rehefa masosomory. Tsy mivoaka miditra zany fa averiko eto ianao anie no te hanaraka eto zany ty pejiko ange ty e. Mba alohan'ny hamantsihana an'i Jesosy dia mila hadihadiana ny marina. Zay vao fantsihana amin'ny hazo fijaliana izy. Fa tsy tonga dia hamantsika lazany ry Zalabel Ratsara ty. Fa te hamasika anahy ianao, miditra mivoaka ny samelako ny ako, manao anahy izy ka avelako. Ezitra. Zay nge tsy anaovana olo fahatany sy tongoana agnaran'olo amin'ny Facebook io. Amin'olona hafa zany mandaitra fa tsy amiko. Isan'ny manaiky ho fatian'ny lahy tsy nanao heloka. Zanga Jesosy fa tsy ianao tsy manao heloka de manaiky. Fa averinao tamin'ny andron'ny Facebook moa i Jesosy nanombonareo mahazo fijaliana, averinareo tsy nanao direct sahala amin'izao izy niaro ny tegnany. Nanazava ny marina. Hoe za ty anie ka zanak'i Maria Bokary tamin'ny Fanahy Masina fa tsy zanak'i Joseph e. De zany anie navono anareo hipetraka amin'ny kavanan'ny Ray mahefa ny zavatra rehetra hono direct ataon'i Jesosy zany raha izy raha nisy an'ity Facebook ty fa mbo tsy teraka koa moa ndray mpamorona Facebook tamin'io. Tsy tokony hanao direct izy. Mba nanazava izy hoe i Barabasy anie no nanolana ny anabavinareo, nangalatra namono anareo, de maninona i Barabasy atakalonareo azy, za tsy nanao n'inon'inona fa nitory le baiboly sy ny filazantsara taminareo aho. De zany hahasagnagna le olombelona hoe le olona nanova ny rano ho divay indray no vinoninao fa tsy Barabasy mpangalatra ry. Le olona nampitombo le hazandrano dimy ho lasa hazandrano marobe. Mofo visivisy de lasa mofo bobaka amin'ny raha ao. Raha nisy Facebook tamin'ny andron'i Jesosy nahazavainy hoe grave anie le zalahy Barabasy ry, satria Barabasy moa le any France. Izy avy nangalatry bois de rose igny zany, igny ndray no ataonareo bravo, de nareo zany, nareo mihitsy zalahy tsy fantako hoe intelligent ve nareo sa intellectuel sa ino. Ny olona nanao nangalatry nanondrana bois de rose igny zany no ataonareo bravo, influenceur anareo hono. De raha Paolo tsy nanondrana, ho tadiavina hono ny tragnony. Nefa tragnony tsisy n'inon'ino fa misy borosy nify dimy aloha ao, de misy colgate tapatapany zay ao, de misy savony manitra, de misy ranomanitra mba misy ranomanitra. Rehefa mivoaka ivelany egny de mba mitondra. Tsy le zalahy nangalatra ny harenantsika io zany, io ny héros-nareo. De zany ve, tsy eken'Andriamanitra zany ry zareo a. Tena tsy ekena ange le izy e. Olona nanondrana bois de rose de nilefa, matahotra hagadrana noho ny fanenjehan'ny fitsarana azy no héros, izy zany no informateur, izy no influenceur. De za tsy nanao n'inon'inona, mpisolelaka, tsy manana hazon-damosina. Izaho no tena manana hazon-damosina satria na tsy mihinan-kanina aho, mbola tsy nanondrana bois de rose sy volamena. Fa za kosa aloha mbola tsy nanao fahagagana teto hoe nanova ny volamena ho bolongam-by. Mitovy amin'i Jesosy nanova ny rano ho divay. Za mbola tsy nanao an'izany aby. Tsy hitako tsony zany aiza naseko ny tenako ange. Tsy hitako tsony zokibe an-telma ho aiza aho ty zany. Satria ny tsy mangalatra indray no criminel. De le nanondrana bois de rose héros. De ny taranaka antsika anie ny irahinareo zany mandao hanondrana bois de rose daholo sy hanao hanova ny volamena ho bolongam-bato daholo tsika hanao fahagagana. De ho potika ny taranaka, ho potika ny firenena. Fa lazaiko marina aminareo fa raha tsy averin'ny Antelme ny bois de rose izay naondrany de tsy ho avotra izy. Fa raha averiny kosa de bravo. Fa maninona ianao rahalahy no. Mahita tapa-kazo eny amin'ny mason'ny rahalahinao fa tsy mahita ny anao. Fa iza moa ianao no hamantsika ahy amin'ny hazo fijaliana hampandoro ny tranoko, nefa ianao nanondrana ny harem-pirenena? Lazaiko marina aminao ry zokibe Antelme fa ny olona dia tsy maty raha tsy amin'ny androny. Satria Andriamanitra no tompon'ny aina dia hendry ny vahoaka malagasy mandinika sy mandanjalanja ka mahafantatra hoe iza no marina dia iza no barabasy. Dia iza no nangalatra, dia iza no tsy nanao. Dia iza no mitady seza? Dia iza no mbola nanohy fianarana mba hampianarana ny zanaka malagasy? Dia iza no enjehina noho ny tsy fanondrana ny bois de rose? Dia iza no tsy enjehina nefa nanondrana bois de rose? Nanondrana volamena, nanondrana harem-pirenena? Dia ajanoko eto ilay izy, am-bava homana, am-po mieritreritra, fa tsy zaka ny ran'olona tsy manan-tsiny alatsaka. Tadidio fotsiny satria miteraka ianareo manana taranaka tsy ho zaka. Tsy ho zaka. Za moa zany mba mpanaraka ny baiboly io sady mamaky coran satria za musulman no katolika. Fa rehefa novonoany le Jesosy, Yosia moa ny fitenenana azy zany, Jesus Christ ny en anglais. De io nareo ra olombelona vao maraina vao hariva vao azon-javatra, Jesosy eo, Jesosy eo. Aiza anao Jesosy azy? Ka vinononareo izy ko. Nifantsihinareo izy de nitombonareo le milagno voany. De isan'andro nareo miantso azy. Miantso azy. Inona le culte de personnalité namana? Tsy zany le culte de personnalité. Ny azy sa ny ahy? Mbola nisy olona nasan'ny teny ve sa vao ny dossier-ko raha nangalatra aho? Tsy mbola tsisy. Maromaro ihany ny mpitondra fanjakana sy ny tompon'andraikitra eto. Raha mahasahy miteny dia miteny any salamiko zao hoe avoahy hoe firy kilao ny volamena naondrako, firy kilao ny firy tonne ny bois de rose navoakako, firy ny isan'ny gidro sy ny sokatra navoakako teto, firy ny volam-panjakana nahodiko, mba avoaho ma azafady e. Dia mitenena koa anao Antelme. Zokibe Antelme, mitenena koa anao, averianao ianao influenceur io. Mba ataovy amin'ny pejinao ao hoe, ô ry zareo, raha misy hadisoana nataoko sy ny halatra nataoko dia avoaho eto fa ha! Misy gazety marobe tonga dia avoakanay eo ka-pitirana gazety tsantsantsantsa anteramparaparana tadiavin'ny fitsarana malagasy milefa andafy agny. Nahagaga koa na nareo koa amin'ny Air Mad moa sy Madagascar Airlines moa izao inona tafaboaka an'ilay zalahy sa nandeha sambo sa nilomagno. Bois de rose bontolo no naondrany any. Zany hoe mahavoatsika io. Fa fomba ahoana no natafaporitsaka an'io? De avy andafy agny izy mahay lela ho Toliara zay. De ny avy atao hoe culte de personnalité, non. Tsy zany ny olona manao an'izany. Na ianao mivoaha tao amin'ny compte fake-nao de mitenena hoe mba avoaho eto zalahy ny hadisoako. De mety misy hamoakana anazy zany hoe Paolo mpanao combat avy anareo soto oui. Fa za manao combat koa nisy tsy hoe de mahavoa isan'andro fa misy voa koa fa miafina ao lafa mivoto ny masoko satria sendra zalahy manao kickboxing regny na manao taekwondo de rehefa tamin'ny tanora mbola jeune universitaire de mamonjy boîte de miadimiady aman'olo bonahiny zalahy de rehefa mivonto amizay ny masoko tsy miboboka aho herinandro aloha megnatra he voa ihany Rapolo kay ha grand maître ny divanao tsy ho voa anao. Zany hoe de culte de personnalité. Za mahatsapa ny fijalian'ny mpianatra amin'ny université efa niteneniko zany satria tamin'ny andronay mbola tsisy délestage de rehefa mangatsiaka zahay zany aby fahotana nataonay rehefa mangatsiaka de atao ambany farafara ao ny résistance rehetra ao de mafana satria tsisy bodofotsy fa tsy mba voavidy bodofotsy tamin'izany andro zany. Ny bourse un tiers 40 alina iny zany niainanao net un mois zany ny niainanay zany ange. Ananako empathie amle mpianatra rehefa mitaky ny zony izy, fa japian-dry Antelme amizay le izy, influenceur zao izy, japian'ny dinosaure mpanao politika le tolonan'ny le boay kely iry. Mafy ny mahazo any zalahy, satria inona mamparary any zareo? Amin'ny université amizao zany, prépayé ny compteur ampiasainy, ka raha vao lany igny de mitsipaka tonga de maty, tsy mandeha intsony ny jiro. Zay ny mahavoany zalahy igny. Zay nahatonga ana amin'ny miteny amin'ny fanjakana amizao fotoana zao hoe asio groupe ngeza be zay eraky ny université N aloha, de asio bonbonne be mba hisy rano, hisy jiro, de asio tsena mora eny amin'ny université, satria kely ny bourse. Mba au moins zany vary kapoaka raiky raha 100 hondry zalahy io, satria izy mpianatra. De manaova fandraharahana nareo mpivarotra legioma Antsirabe io, ovy sy karoty, fa tsy voatery hoe sosety koa izy io de voatavo. Asiana ovy sy karoty, asiana haricot vert. Fa gnanay taloha tao Fianarantsoa nge ka sakay be, de le sakay be mampibindambinda, mampisy mony, nefa iny farany mora, sakay be narary 100 may io. Ry cantonais zany mety aho mety mijery azy zao ny namako tao Hasuite tao, satria mipetraka amy préfa, de sokafana le varavarakely igny zany, de ao eo ny résistance mba amban'le varavarakely eo zahay mahandro, de mividy carré kely regny, de manao riz cantonais, de mividy sira sel fin, de asiana carré le vary igny, de mandalo amizay gn'olo: "Ah, zanaka deby ry Paolo ma saosy sanandro", nefa carré igny midonaky ao, atao agnaty vary, de asia menaka kely, de ahoaraka roma, de zay ny riz cantonais nay tamin'ny université. Fa io zany magnitra, de misy vehivavy amizay mandalondalo matetiky eo: "Ah, zanaka deba reto io trois tiers tena io Davy Razafy Mamonjy tady ahoana lesy promo io izy, 42 000 ariary, 2400 ny un tiers anay taloha, de carré vidina maro, de menaka, de fa vidy vary, de sira, de sokafana ny varavarakely, de dignana carré, de midonaka eo, de magnitry avao sanandro. Ah, nany sipasipa kely mba taratara aminao hoe tabe le zalahy ty zany a, kaiky raha tsy fantanao fa vary sy carré io zany, fa mana le carré magnitry laory cantonais Paolo ana zalahy boka ia io zany, tena magnitry avao, magnitry laoko grave be izy io zany. Ke ny fiaignanay ty tsy niainanao zany en terme, angamba mety zanaka deba anao ino magnenjiky olo sy ny sisa io saonjo, fa ianao mba mihinan-kena zany anatin'ny herinandro, de salamy hoe mihinana zavatra avy any amy paradisa agny inao tamin'ny université. Fa tsy ho tantarainay eto moa ny hadalana sasany ankoatran'izay, fa de zay, fa tsy nanao ratsy, tsy namono olona, tsy nanondrana harem-pirenena sy ny sisa sy ny sisa, fa rasa ho torapo le izy hitantaranay ny fiainanay. De miteny sasany hoe culte de personnalité, isan'ny mijaly zahay, de zay ny tsy ampijalianay olona io. Io le tongolo endasina kely, de ah, article cristal vera ty ne kaikai, misy poivre de misy sel, de manitra ao, de misy miteny: "Ah, tay be ny saosiny zalahy reo", nefa carré bontolo miaraky poivre io igny, ka poivre igny mbo azona carré igny azona 10 ariary le sachet kely igny, fa igny ka sachet kely igny magnitra igny. De mampiasa système D hoe atody ray raha tena tsisy vola no atao laoka, atody ray, de sira tapakin'le sachet igny no atao miaraka aminy ao, de goty ray amin'igny fotsiny, de alaniana vary satria masira, de ny atody tsy mety masiso io raha be zamba mijery izay ohatra ny ataontsika. De avy eo rehefa tena fa tsisy nininona, manana 200, de io ry be zamba manao be loty, de manao tsikombakomba. Rehefa misy zanaky deba boka amy ville agny zany manao be loty, de miparloty, de raha vao mahazo 600 na 800, de fa mipitsiky fa mahazo sakay be igny zany, de mahazo carré, de mahazo menaka ray sarona tavoangy.